Sha la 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 la. Andro maromaro zay no feno fahoriana ny kilasy ataonay ka de mbola misaontsika fa lahatry ny ray makahery ny mana-manjo rehetra hatramin'izay de mbola makahery an'ireo mpino loterianina fa nantsoniny ao ambony hody any aminy tamin'ny 14 juillet i tompokolahy pastora Benjamin Rabenorolahy zay efa filohan'ny FLM taloha makahery ny fianakaviana mana-manjo makahery ny mpino FJKM ihany koa fiainana ka tsy maintsy andalovana moa fa nodimandry tompokolahy zay mpitandrina Rafidison Timoty Andriamanampy ny aloha lalana mba ho anjely mpiambina zay le hoe toy ny matory izy fa tsy maty makahery anareo fianakaviany hatrany sy ny FJKM nekadim-bahoakany nodimandry ihany koa i général tompokolahy Mamizara Jules Gall tamin'ny maraina ny 16 juillet iny amin'ny hopitaly miaramila Soavinandriana makahery fatratrany ireo fianakaviana zay mizaka alahelo sy mizaka fahoriana raha tsiahivina ny tantarany tompokolahy de en CMDN ny 2002 général gendarme retraité izy teo repose en paix voninahitra ho anareo. Salama tompoko manasanao manasanao anara-baovao vaovao an-tsary vaovao an-tsira vaovao an-kira tsy mitanila. Bonsoir, salut, coucou, comment allez-vous? Mbola mijoro tsara ve ianao sa efa voa? Mbola maheno fofona, maheno tsirokanina ndana manao test any amin'ny Claude William. Voaloha, fepetra amin'ny filoha ohatran'ny teo aloha fa no hamafisina kokoa. Ny faritra Analamanga aloha de mbola mihiboka, tsisy mahazo mivoaka ny tsisy mahazo miditra. Ireo tsy maintsy miasa ihany no mahazo miasa. Soa ihany efa solafa, e raiso ny kofafa. Tsy mahazo mamory olona na anniversaire, manaova happy birthday to me aloha frère. Mitohy hatrany ary tsy miova ny couvre-feu, taxi mahazo miasa fa tsisy taxi be. Voalohany volana septambra CPE, 14 septambra amin'ny BEPC. Amin'ny 5 octobre ny baka ho an'ny mpiadina, sanatria ve de ho corona hatramin'ny lazadina. Démontrer F de X Covid 19 égal tsy ho afaka baka ihany ah rachef. Rachef manoloana ny tsy fanaran-dalàna, nisy ny tangorona any anatina tanàna toy ny tany Ivandry sy ny tany Nanisana. Valo lahy mpampiady akoho rehefa tsisy ganagana. Tsy nisy atakandro fa voasambotra avy hatrany. Lay akoho hiditra forera sa hiditra vilany? Zay aloha eo ihany fa ty kosa trop. Mpandeha nakiroa naika anao do re mi fa so. Saika hanalazy miaraka amin'ity gitarana. Kinanjo ny fanena amin'ny rachef teny an-dalana. Ho aiza iny e? Hanalazy faraparana. Tsy nateny intsony le gitara fa nivalana. De gaganao ary vahoaka eto amin'ny firenena. De tsy mba tsapa tena zany raha tsy forcena. Manao boule mampiady akoho andeha hanalazy. Ny mampalahelo anie ny akoho forme grave. Za io de tena tsy misangy aminareo vahoaka. Oka aloha fa tika misy polisy manararoatra. Rachef nanao double amin'ny moto na polisy. Tsy le ry fa le vehivavy no mitondra en plus. Ny tokony hananatra ny manao taingin-droa. Inona ny mahasamy hafa amin'ny mpampiady akoho? Sa ve hoe rachef de manao be mokin-doha? Na tamin'ny asany filazana manjo. Fiangaviana ho an'ny manam-pahefana, aza de manararoatra na de hoe mahay lalàna. Ho antsika vahoaka koa mba mijanona ao an-trano, na lela manam-bola ianao na hoe tsy mikarama. Wera tsy maintsy mandeha koa tamin'ny FB, fa i lela manam-bola hono ho an'ny Nosy be. Raha ho lanin'ny confinement hono ny atanorana, de veloma aloha na aleo mitady ny hafanana. Tonga de nandeha hatramin'ny publication eny amin'ny plage, de eo Ambodiavion. Président ny ACC de nametraka question. Big MJ, qui a donné l'autorisation? Violation des règles de confinement. So hiakatra attention fa sangisangy iny tonton. Monsieur Big MJ koa de mampijoboka kosa e. Haha. Ouche. Resaka matotra amin'izay ty ry zareo a. Tongava saina le statistika jereo. Fa tafahoatra ny tamin'ny alakamisy teo. Ny cas contact tamin'ny 500 latsaka eo. Forme grave eny amin'ny 60 mahery. Namony ainy 10, za moa de efa tsy nateny. Ny cas eto Analamanga manao fitenin'anjely. Ny any amin'ny faritra miakatra tsikelikely. Faritra Anôsy, Diana, Menabe, Antsinanana, Matsiatra Ambony, Bongolava, Itasy, Analanjirofo, Betsiboka, Horombe, Toliara tsy miroro moa le tsy navola sasy. Kivy avy niteny ny filoha repoblika fa hoe mbola hiakatra hono mipika. Zahay efa midamina mitrefla hatsika, efa mitady pika maheno statistika. Monsieur Erika Naivolala Andrianasolo, filoha lavitry ny dokotera de ny volana hoe ny dokotera eto amin'ny ville daholo fa resaka fitsinjarana foana hono ny olana. Tsy ampy dokotera. dokotera hono ny any ambanivohitra. Tena marina izany, n'iza n'iza an'ohatra. Ny any amin'ny tany tsisy réseau any ohatra, manao dokotera tena rehefa mikohaka. Ny azoko lazaina angamba dia mitandrema, sady miaro ny hafa ianao no sady miaro tena, fa dia mijalijaly be mihitsy ange le marary e, somary anontanio ihany moa i Paul Rabary. Sempotra ny ilan'ny sofiko tsy maheno. Azo! Tena mampalahelo. Eto zay de mirary fahasalamana feno a! Atsika vahoaka ny sofina mba tapeno raha tsy maheno feo na tsy maheno fofona na koa hoe tsirokanina mandana dokotera. Tokony ho saziana ny tsy manao ary sofina nefa oka ihany fa lafo ny ekotera. Asio publicité frera. Aza ela moa fa mandeha be ny lera. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoile 4 étoile 4 dièse. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Amen Communication, tous vos vœux seront plus qu'exaucés. Yo yo. Yeah yeah. Ah ah ah. Mbola resaka covid 19 ihany aloha. Ny minisitry ny fitantanam-bola teo aloha to dia niantso dokotera raha nahatsapa tsy salama. Allo, marary aho, mbô marina amin'ny mama. Tena corona, eny hoa radoko, mbô marina amin'ny tsompo. Ao fa ho tsaboko e. Izy amin'izao efa andalam-pahasitranana. Ho an'ny tsy salama manao voatra ny ranamana. Miantso dokotera na manatona hopitaly. Fa tsy andrasana andohalika ny ranombary. Aoka tsika tsy hanilika ny marary tsy ho menatra. Manjary tsisy kil ny eny an-dotapenaka. Nilaza ihany koa fa sitrana tokoa ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka teo aloha, Monsieur Madame Lalatiana Andritongarivo, zafady Mamy Lalatiana Andrimanarivo. Mijanona ao an-trano, hozy ny hafatra napetrany. Dia mba araho koa ny geste barrière nefany. Arahabaina aloha tsy nindaosin'ny fahafatesana fa naika naka hereziko iray kilao sy fahefany. Mafy ny manjo an'ity Madagascar. Ekena fa ny corona aloha izao no star. Fa ny aretintsika efela tokony tsy adino. Efa hatramin'izay mijaly rano foana ny any atsimo. Mila fanampiana ny any Androy fa dia mijaly. Rano iray bidon vidiana 2000 ariary. Na dia tsy mahasalama dia efa sotroina fa rano. Fatsakana mandalo kilometatra maro. Fa na ny AES zay ao Ambovombe. Ilay mpamatsy rano vahoaka efa ela be. Mitaona rano amin'ny sarety avy agny Mavorintagna e. Tsy hita moa fa dia marary hatramin'ny mpanasitrana e. Minisitry ny rano, mangataka aminao, mba tazatazano izao fahoriana izao. Imagineo nareo mividy rano arivo ariary, ataovy aminareo ny toerana miaina mosary. Ny aty Tananarivo ihany koa dia mila rano, hamonjevonjena an'ity resaka haitrano, fa dia miseho milay ny haitrano tato ho ato. Manarintsoa Isotry dia avaratr'Ankatso, miala any Ankatso dia six sept hectares, fa nga tsy Ambohidempona, aza mifanadala, dia Ambalavao Ampefiloha koa rehefa avy eo, dia tany Antaninarenina vetivety teo, nirehatra ny ONE, Office National pour l'Environnement, ety an-tany taky ny any an-danitra, afo be, ny paositra ao ambadika koa may évidemment, ah bon, nirehatra tokoa ny tamin'ny 2007 hono, afo niainga avy amin'ny rihana faharoa ambony, Efa nanao zay hafa ny ireo mpamonjy voina fa méchant be le rivotra de tsy voafehy intsony. Tsy fantatra mihitsy ny nendohan'iny afo iny fa matetika moa de ramaka no mahazo tsiny. Minisitry ny tontolo iainana nametra-pitoriana i Vahinala Baomiavy tsy Raharinirina. Nitory olon-tsy fantatra moa zany madama ka de miomàna fa hisy ho any am-pigadrana. De mbola tsy nandalondalo ihany koa ramaka de lasa tale jeneraly indray koa ny voadaka. Miaraka amin'ny tale misahana ny serasera. Tao amin'ny paositra no voatsioka tsy lera. Ko de makahery anareo iray conteneur mitraka fa mbola mitohy ny boxer. F'iza hoa le Berija Ravelomanantsoa fa miberija ny atsy miberija ny eroa. Mampitraka ny ambon'ireo miseho mahery fo. Nanao avy Berija be le teny Ambohipo. Ambohipo. Ny antony nahatonga an'i Berija am-pigadrana, voalaza nanakorotana ny andrim-panjakana. Dia izao indray nisy nitaky ny hamoahana azy, nigrevy, nandoro kodiarana, nanao barazy, nitsoka soufflet, dia nitondra banderole, teny amin'ny trois chemins Ambohipo teny. Tsy haiko na iza ny deba na iza ny role fa nosamborina daholo ireny olona ireny. Ka natao famotorana amin'izay izy efa-dahy. Hiteny sa tsy hiteny? Tsy hiteny izay rangaha! Brigadier, avoay any ho voan'ny corona. Oa gaga sefo fa i Rolly Mercia voasambotra i Rolly Mercia no ny farany Rahajason Harry Laurent moa no tena anarany ary nosavaina ny tranony Ambolokandrina f'inona no savaina e sao dia misy ambokambony voasambotra ihany koa ny anabavin'i Berija fanamborana ray maraina ray atoandro hariva kivy ah mbola ho aiza ny ahazo anao fa toa ze tian'i Rafanja foana koa no hatao nikoropaka amin'izay koa ny ekipan'i Rajao i Rolly Mercia anay avoay zao dia zao Alamino f'inona ary ty Rivo Rakotovao tsy te hahena hoe voasambotra koa ianao Ndao resahana ny vaovao tsara Félicitations Miss Madagascar Anjara tiana Nelly no fiantsoan'kala Zay ex aloha de manenina sy lasa adala Miss Ihorombe no premier dauphine I Bella Faratiana Andriamaro Hividiano lambahoany izy hividiano lamasina Raiky tena la mampiova fo zalahy dahalo Deuxième dauphine Miss Diana I Vanimbelo Tamara Hermina Chocolat mazava kara misy diamant Marina moa zegny? Eoa, fanontaniana aloha rahalahy, efa hitanao le vidéo clash corona? Tena mbola tsy hitako aza angaha misy mega? Calme fa hizarako mega telma Mba ampianaro mizara mega chorale Tsindrio ny dièse 111 étoiles Quatre étoiles quatre dièse Merci nizara e! Ok tsisy bedy. Telma safidiko voalohany eto Madagascar. Misaotra tompoko ô! Misaotra anao nanara-baovao antsirantsara. Vaovao an-kira tsy mitanila.